Ny Rahalahinao no andraikitrao. Vavaka sy torohevitra mahasoa, fandaharana arahinao isaky ny amin'ny ora toy izao. Tena fifaliana no iarahana amintsika zay manaraka izao fandarana izao dia manonona ny fiadanany tompo moa atsika rehetra na iza na iza ahitantsika ity fandarana manokana zay tanterahana mandritra ny andro maromaro ity. Ny tenin'Andriamanitra hanomboantsika sy hitaritatsika ny vavaka dia ao amin'ny filazantsarany Jaona 9:17 tapan'ny farany aty amin'izao tontolo izao no ahitana reo fahoriana nefa matoky izao efa naresy izao tontolo izao. Ary eo amin'ny Exodosy 4:17 Jehova hiady ho anareo fa ianareo kosa angina. Mino fa tendry fampaherezana lehibe eo antsika izany satria Andriamanitra efa nanomana antsika. Ny tenin'Andriamanitra efa nanomana antsika fa tsy maintsy ho avy izany fotoana izany. Ary alazaina fa efa miaina ao anatin'izany izao tontolo izao zay alazaina fa vanim-potoana tsy nampoiziny izao tontolo izao. Kanefa ny zanak'Andriamanitra dia efa nomen'Andriamanitra fitaovana lehibe, efa nomeny ny teniny ahafahantsika miatrika ny zava-misy eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ny zavatra azo antoka nefa ny tena zanak'Andriamanitra ka mitoraka amin'Andriamanitra dia azo antoka fa ho marina amin'ny tenin'Andriamanitra fa andresy izao tontolo izao miaraka amin'ny tompo izy. Ary Andriamanitra mihitsy no hiaraka hiady aminy amin'ny zavatra rehetra. Iary hivavaka-tsika. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zokinay malalanay ianao. Ary manatrika eto amin'ny alalan'ny fanahinao masina amin'ny alalan'izao fandarana izay andraisana anjara izao. Tondra bavaka manokana ny fiainan'ny tsirairay izay mahita izao, ny fiainam-pianakaviana ary ny fiainan'ireo olona rehetra na iza na iza ahitany izao fandarana izao Andriamanitra dia vangio izy ireo ary ataovy manana antoka izy ireo fa tsy misy vahaolana afa-tsy ao aminao Jesosy Kristy Tompoirery ihany le nanaiky ho faty noho ny fahotana isy ny elokay. Ary izay dia mino Andriamanitra fa misy zavatra tianao ambara amin'izao tontolo izao, misy zavatra tianao ambara amin'ny firenenay sy amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Ary tianao zay mba fitaovana mely vaika eo am-pelantananao, tianao zay tena hiantoraka zato isan-jato aminao, ametraka amin'ny fiainanay manontolo anatrehanao. Fa aminao rery misy ny tena fanasitranana. Ary ny ara-panahinay ny tianao sitranana voalohany indrindra Andriamanitra rehefa sitrana ny ara-panahinay dia manaraka ho azy ny fanasitranana ny vatana, manaraka ho azy ny fampaherezana ara-tsaina izay omenao anay. Ary ho amarinonao aminay ny teninao hoe tsy ampitoviako ny manompo azy ny tsy manompo ahy fa ho avahanao tanteraka ny fiainan'ny zanakao sy ny mpanomponao. Dia ny irariako Andriamanitra zay rehetra mahita sy manaraka izao mba hikasianao ny mpony dia hiantoraka tanteraka aminao ary dia ho zanaka ho avahanao tanteraka izy. Amin'ny anaranao Kristy anao nazavavaka izany, misora tompo. Amen. Ampifaliana nio manontsika amin'izao teknôlôjia mahafinaritra hitoriana ny filazantsara, hitoriana ifampaherezana amin'izao fotoana sarotra ambon'ny firenena izao. Za moa mahena ririrala ao mitarika jery be misy ny tenin'Andriamanitra faherezako antsika menakavy dia ny ao amin'ny Jaona voalohany ao izy ity izao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa fiainana mandrakizay no men'Andriamanitra antsika ary ao amin'ny zanany izany fiainana izany. Eny tokoa ry havana misy fiainana ao amin'ny Jesosy. Tsy any amin'Andriamanitra intsony le izy, ao amin'ny Jesosy mihitsy ny napetana. Ary io fiainana io dia fiainana mandrakizay, tsy fiainana hoe atosika hafamenona zavatra mahafinaritra ety amin'izao tany fandalovana izao, fa fiainana mandrakizay. Ary izany fiainana mandrakizay izany dia hiainantsika sahady amin'ny fomba hafa mihitsy tsy mitovy amin'ny fiainan'izao tontolo izao, fa fomba fiainana sy nameny Jesosy atsika. Jesosy ihany mameno io. Misy tenin'Andriamanitra koa etiko anoanana an'izay dia ny hoe raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Misy fanavozana ao amin'ny Jesosy ireo olona. Ary Andriamanitra dia Andriamanitra mpahanavao, avozina ny olona rehefa tonga amin'Andriamanitra
zay ny nahatongavany Jesosy dia analatsika amin'ny fahotana araky ny tenany amin'ny Matteo hoe fanenarana ataonareo hoe Jesosy izy ny anjely tamin'ny Josepha fa izy no anafaka ny olony amin'ny fahotana satria ny miaraka amin'Andriamanitra tsisy fahotana dia ahafahana mihitsy lonao amindreo zavatra talohareo zany dia zay rehefa afaka amin'io anao dia hainao ny miaina le fiainana mandrakizay ny Jesosy ary azo atao tsara zany hoe miaina tsy misy fahotana zany tahaka ny Jesosy tsy nanao azo atao tsara zany satria tsy ely mamitsika ny avitantsika zany fa force avany ambony ary manoloana an'izany eo zao moa ny vanim-potoana iainantsika dia coronavirus no eno sy lazaina etseroa zany fa zany coronavirus zany koa lavitra ny fiainana mandrakizay tsisy an'izany any amin'ny fiainana mandrakizay raha vao mandray an' Jesosy mihitsy fonao raha vao mbo tena mibebaka amin'ny Jesosy ianao zay ny lakile hidirana amin'ny fiainana mandrakizay io tsy any amin'Andriamanitra io tsy any amin'ny karazana zavatra maro samihafa fa ao amin'ny Jesosy efa napetrany amin'ny Jesosy dia ndraindray tsika mety ho diso hevitra hoe vavatsika tsy mety hiantso an'i Jesosy fa Jesosy mihitsy mila atsona mihitsy Jesosy hitondra an'le fiainana mandrakizay ao aminao ao amintsika mianakavy tsisy coronavirus io coronavirus io ny mba namanginy fanahy tamin'izy io dia zao hoe entiny devolo no vecteur an'le izy dia ny olona zany raha vao tsy mahasa mandroaka devolo raha vao olona tsy manana fahazarana mandroaka devolo dia hipetahan'le virus satria taingany eo ambon'le olona le devoly a dia apetrany eo le virus dia mety ho voy ianao fa mahazo to mandroaka devoly zany le fiainana mandrakizay io ny partie amin'ny fiainana mandrakizay mahay mandroaka devoly mahasa mandroaka devoly ary zany mihitsy ny tenin'i Jesosy roa izy toero izy dia andositra anao dia normal zany ny olona manana fiainana mandrakizay fa tsy mety ho voany zany tsy coronavirus ihany fa inona koa mety ho aretina maro samihafa ara-panahy zany rehetrarehetra zany ara-panahy zany tsy tamaso na le coronavirus le virus na ny devoly samy tsy tamaso kanefa dia niny rivotra dia fampaherezako mahereza tompoko manatona ny Jesosy fotoana zao tena natonantsika nolorantsika ny fiainantsika amin'ny Jesosy dia mbola samy eona mpifaliana samy mbola eona amin'ny fotoana manaranaraka indray a omeny Jesosy atsika ary eto dia manonona ny fiadanana fahasalamana atsika mianakavy ho an'i Jesosy reny Kristy zanak'Andriamanitra reny ny voninahitra mahereza tompoko manolotra ny tihira malagasy efa tena taloha fa tena fahiny fa mba indramitsika kely hitoriana ny filazantsara fampaherezana maro mpivahiny
faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo natratran'izao andro no izao. Misaotra ny Tompo raha mbola afaka indray tsika ifampizara ny tenin'Andriamanitra, ifampahery ary tononona aminao sy ny ankonanao sy ny tokantranonao ny fiadanan'ny Tompo. Misy tenin'Andriamanitra fohy izay tiako fampizaraina amintsika ny ao amin'ny tantara voalohany toko 1:20 ny 9:9 tapany farany. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: koa ankehitriny mifona aminao aho, esory ny eloko ny mpanomponao, fa efa nanao fahadalàna lehibe tokoa aho. Amen. Davida mpanjaka ry havana no niteny io tenin'Andriamanitra izay novakiana teo io. Nahatsapa ny fahadisoana izay nataony izy dia noho izany fahatsapana izany nahatonga azy nibebaka sy ny fona teo anatrehan'i Jehovahandriamanitra. Satria raha mamaky ny andininy voalohany tsika amin'ity toko 1:20 ity dia izao no voasoratra hoe: ary Satana nitsangana ampidodoza tamin'ny Israely ka nanome sainan'i Davida anisa i Israely. Natezitra an'i Jehovahandriamanitra tokoa izany fomba mampanao ny Davida izany teo amin'ny zanak'Israely, amin'ny alalany hoe nanisa izany, satria tsy mba avy amin'ny Jehovahandriamanitra izany fa ny Satana no nanome saina azy, dia nanatanteraka ny tetikadin'ny Satana izy, ny izahay izay tiany Satana no tanterahana teo amin'ny zanak'Israely, tanterahany Davida. Fantatsika tsara nefany fa Davida izay nofidiany Jehovahandriamanitra dia olona tena hoe fatra mpanaja, mpakatoa ary manontany mandrakariva ny hevitr'Andriamanitra alohany hanao zavatra. Tamin'ny zavatra rehetra nataony, amin'ny lafiny zavatra rehetra nataony, ny fitondrana mahampanjaka azy, tsy mba manao araky ny heviny izy, tsy manontany ny mpanolotsainana izy, fa Jehovahandriamanitra no anontaniany. Fa tamin'ity fotoana ity dia ny Satana no nanolotsaina azy ka nahatezitra ny Jehovahandriamanitra. Ary raha mamaky an'io andininy manontolo io tsika dia ny rety mandringana no nisy teo amin'ny zanak'Israely. Ny fahatsapany Davida n'izany fahotana nataony izany nahatonga azy nifona ary nibebaka mihitsy ary. Ry havako, izany koa ny tokony ho fiainantsika, no ataontsika vahoaka malagasy. Raha te ho sitrana izao tany misy atsika izao dia mitaky fibebahana ny Tompo. Alao hery ary, andao hibebaka, hiforotra ny lohalika rehetra, hivavaka, hifona itsika amin'izay rehetra tsy mety izay nataontsika teto amin'ny tany sy ny firenentsika. Manomboka hatrany amin'ny mpitondra izany ka hatramin'ny vahoaka madinika rehetra. Ho antsika vahoaka rehetra tsy hakanavaka, fa raha izany no tanteraka eto amin'ity tanindrazantsika ity, nosy malalatsika ity, dia ho sitrana amin'ny firenena. Araka ny voalaza ny teny soratra masina ihany hoe: raha manetry tena isika, mitady ny tavan'Andriamanitra isika, miala amin'ny ratsy fanaontsika, dia mela neloka izy ary anasitrana ny tanitsika. Hitanteraka an'izany fibebahana izany ho fiainantsika tokoa. Amen. Rainay izay any an-danitra misaotra anao izahay fa fotoana iray izao mbola fany miantsy ny anaranao. Ianao mantsy Tompo any an-danitra ny fantatra efa miaino ny vavaka sy ny fitarainanay, satria ny sofinao tsy mba lalidalovana fa mare, fa izay rehetra miantsy ny anaranao dia vonjenao araka ny teninao izay manao hoe: antsia dia valiko ianareo ary anahoako zava-magaga sary-patarina izay tsy fantatrareo, dodododo eto apotriny azy fijalianao izay Tompo. Misaotra anao, mideranao, mankalaza anao, manome voninahitra anao, fa ianao Jehovah ny Tompony izao tany izao sy rehetra eo aminy, ary izindra indrindra Tompo mahatonga anay koa ka manoloana ny seza fiandriananao. Dia misaotra ny amin'ny fitantanana magaga izay tondranao an'ity Madagasikara ity, fa ankehitriny anefa Tompo dia tonga mifona aminao izay amin'izay rehetra nataonay, tena nampalahelo anao, satria anao mantsy Tompony efa niteny ity firenena ity, manaja amolony anao fa mifony kosa lavitra, dia mifona sy mitaraina ho an'ny Madagasikara manontolo izay Jesosy. Na amin'izay rehetra nataonay tena nampalahelo anao, satria ny heloka mantsy ny hevitra mampisaraka anay aminao, ary ny tena izy dia tokony ho fahafatesana ny tambony io Tompo, kanefa ianao nefa niteny izay manatona anao dia tsy mba misy lavinao mihitsy, ary tsy afaka manatona anao raha tsy efa nitao amin'ny ray, dia tonga izay mifona mibebaka mangata-pamelana Tompo. Na amin'izay rehetra nataonay tena
tena nampalahelo anao fa amin'izao sisa izao kosa tompo avao sy teo feony malagasy rehetra mba olona andeha arak'izay tena sitraky ny fonao dia hoy ny teninao Jesosy manao hoe raha mihaino tsara ny feonao sy manaraka ny didinao rehetra izahay dia ho azonay ny fitahiana rehetra raha manompo anao izahay dia hosoronao Jesosy ny arety mandringa ka ankehitriny tompo malala mivavaka ho an'ny Madagasikara izahay hitanao zao arety mandringa na mahazo ny tsirairay avy izao ataovy mahay mandre ny feonao izahay fa ny hevitra tsy mba misy mitondra loza fa fiadanana fa ianao Andriamanitra malala ny hevitra everana anay dia ny hevitra tonga fiadanana fa tsy loza tompo malala ho ndiakapaka taminao ny fanasitranana ho an'ny Madagasikara fa efa mitondra ny aretinay tokoa ianao ary manana anjara amin'izany ny malagasy Jesosy ka dia miangavy sy ny talao aminao izay tompo niasa amatiny devolo mitondra zao valana aretina sy arety mandringiny izao didina amin'ny anaranao Jesosy tsy anakerina fahefana fa ny angatahako aminao kosa tompo dia izao mba hibebaka ny tsirairay avy hiverina aminao dia ho tanteraka aminay ny teninao izay manao hoe hanasitrana ny taninay ianao ataovy misy fifazam-panahy lehibe eto Madagasikara Jesosy ahitodika hijery ny lanitra ny kristianina tsirairay avy satria tsy maintsy amin'ny fahoriana be ny idiranay amin'ny fanjakany lanitra kanefa ianao nefa miteny tompo ianao rehefa naresy izao tontolo izao dia mba ataovy mpandresy takanao koa zahay dia oka ianao le lalana sy fahamarinana ary fiainana eo aloha fa tsirairay avy izay tsirairay avy ianaradianao kosa mandrapatapitra ny fofona anay dia mitodija ireo ny taninay Jesosy fa ho ny tenao raha vatany vao mijery azy dia hanasoa azy ahy izay miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy ao anatin'ny ty fotoana ity ao anatin'ny tena hoe amehana sy krizy goavana ny fiainan-janak'olombelona ankehitriny iainan'ny maneran-tany zany iainan'ny firenena misy atsika ary dia matsapa sy miatrika an'izany ny isa tokantrano ao anatin'izao fotoana izao be dia be ny zavatra mety mitranga satria dia miaina tanteraka koa ao anatin'izany hoe tambajotra serasera zany tsika amin'resaka hoe Facebook sy ny sisa dia be dia be ny zavatra mety mitranga ao anatin'izany zavatra anankiray fotsiny mba tiako hoe hifampizarana aminao amin'ity fotoana ity satria dia hitantsika fa ny anorongatra mihitsy indrindra tao anatin'izao lazaintsika hoe krizy zao ny atao hoe dénigrement mialatsiny amin'ny teny vahiny ny olona-pino indrindra moa raha teto amintsika manokana voaingana dia nisy tranga mampalahelo hoe namoizantsika ray aman-dreny be mpiangonana pasteur sy ny sahala amin'izany dia tena be dia be ny vavana andeha atao anatin'ny Facebook hoe inona fotsiny tsy nahary ve zany Jesosy inona fotsiny no mahampino anareo sy ny sisa ndraindray tsika ilay mpanahy satria mavesatra ndraindray ilay teny ndraindray tsika ilay mpanahy hoe anohitra amaly sy ny sisa zatra ray mba tiako isarena sainao nefany dia ny tenin'ny Paoly apôstôly nampitondrainy amin'ny ireo kristianina tany Roma fa izay izay voasoratra amin'ny epistily romanina toko 7:7-8 manao hoe iza ny ampanga ny olombe fidin'Andriamanitra Andriamanitra no manamarina azy ten'Andriamanitra zany dia hoe normalna mihitsy raha misy miapangitsika ny toyny ary dia milaza mihitsy hoe ary iza ny anameloka Kristy Jesosy ozy nefa maty hitsangana tamin'ny maty petraka kavanan'Andriamanitra ary mifona ao atsika tena hoe normalna zany ny fiampangana atsika pino ao anatiny mety misy koa ary tena fanamelohana atsika mihitsy hoe tena mety misy zavatra tsy mety mihitsy na zavatra sahala amin'izany fa eo amin'ilay fampanganany tena tiako izanonana hoe be dia be ny fanaratsiana ny dénigrement mahazo atsika ao anatiny tambajotra serasera mety alay mpanahy ianao mety alay mpanahy atsika andeha amaly fa ny ten'Andriamanitra nefa ny eto dia miteny fa Andriamanitra no anamarina atsika mba mangataka atsika rehetrarehetra zany mba hiaretana hoe angina hivavaka ho any reny ataontsika hoe dénigrement be dia be momba ny resaka hoe mahavonjy ve Jesosy ao anatin'izao aiza daholo reny pasteur mpiandry rehetra milaza mahasitrany sy ny sisy reny tsika mahalala ny zavatra marina fa alohantsika mangina fa Andriamanitra no anamarina atsika amin'ny fotoanany fa tsara ny miandry ny famindram-pony Jehova amin'ny fahanginana ary amin'ny fahanginana sy fahatokiana no isian'ny herintsika ka aoka mba hatanjaka ny fonoantsika ao anatin'izany mba tsy hisambaravoara manoloana nyreo teny mandratra sy teny mahery izay afafy sy tena manenika ny tampajotra sosialy sy ny sisa dia mampahery atsika fa Andriamanitra no miteny fa izy no anamarina atsika amin'ny fotoanany dia tsara ny miandry ny famindram-pony Jehova amin'ny fahanginana ary ao anatin'ny fahanginana sy ny fahatokiana no misy ny herintsika mahereza indrindra ao amin'i Jesosy. Eny ary dia faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo Jesoa izay eto amin'ny groupe fana amin'izao amehana ara-pahasalamana izao moa
dia mandalo fotoatsarotro isika mandalo fotoatsarotro amin'ny firenentsika noho ny fisian'ny covid-19 izay mampioroolona maro ka indro misy tenin'Andriamanitra izay atolotra ho anareo ho fampahirezana antsika tsirairay avy dia ny tenin'Andriamanitra izay voasoratra ao amin'ny Jaona 9:7 tapany B manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana nefa matoki izao efa naharesy izao tontolo izao. Amen. Ka dia matoki ary n'Andriamanitra sy ny heriny. Matoki tony maraina fiposany aminao amborireo lalana zay tokony atao mitondra hazavana nampiery afana ana andresena ny azina sy ny asany Satan itondra hazavana nampiery afana ana andresena ny azina sy ny asany Satan. Ry zanak'olona ny rahalahinao, eny ny rahalahinao no andraikitrao. Narahinao teo ny fandaharana ny rahalahinao no andraikitrao.